Zany isika rehetra eto Mahajanga fa mbola mitoy ny asa fitsaboana izay karakarain'ny association mikolo eto Mahajanga. Marina fa maro ny efa fombiazana tamin'izany fitsaboana izany. Ny fitsaboana amin'ny alalan'ny spiruline sy ny fanafodin'ny professeur Tsimamanga Irery ihany no hitsaboanao amin'izany. Ny aretina rehetra dia afaka tsaboanao, indrindra fa ny calcul rénal, ny kyste, ny diabète, sy ny tension ary ny fo. Vehivavy tsy miteraka sy ny fanahintainana ao amin'ny kibo sy ny sisa maro tsy voatanisa. Ny toerana ahitanao zany dia mbola ao Marvato-Abattoir ao amin'ny tranon'ny dokotera Manarias, miakatra amin'ny lalana ampitany Baravery Laclé. Mandray marary isan'andro manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro, ary ny hariva kosa manomboka amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora sasany hariva. Aza misalasala ara hoentiny marary, tsy voatery mididy vao miala vato. Andriamanitra no manasitrana fa izahay mpitsabo. Misaotra tompoko. RTN tsara aza misaraka aminany zay tany misy anao afaka magnaraka radio io foanao. Radio naka, télé naka, nitsika jiaby. Majanga Tandringesa, DJ Sniper de Madagascar, Manoutra Tskajob et Majanga, soirée rétro 80-90, au restaurant Julera ex Baranene Pont Blanc, et tout Majanga samedi le 2 mars 2019 à partir de 21h. Paf 0 arrière Bojo, Tianoé. Au programme, mise en concours de danse machine, beaucoup, plein sur tenue correct, avec pas d'éléphant, c'est Manasazouk Bejabi, Pankafiro Irataloua, années 80-90, Femme Latsako Morso Job Talou Tiano, Tianzama, Nini Dunia, Derutsaka, Samangwana Tampan Mainso, au platine, Panzaka Ambiance et Majanga, DJ Sniper de Madagascar, invité spécial, DJ Johnny, sécurité assurée, parking bien gardé, Azatir Sokbeyam Tanana, 6 ambiance Zaza Miu Baba, Solo et Lumière, DJ Sniper de Madagascar. Rendez-vous samedi le 2 mars 2019, soirée rétro, années 80-90. Mbola tsy nisy na iray aza nanatitra ireo dossier filatsahako fidiana ho solombavam-bahoaka teny anivon'ny OVEC. Ny mpanontany sy ny mpangataka fanazavana no maro raha ho antsika ato amin'ny distrikta ny Mahajanga voalohany. Nosokafana tamin'ny alalan'ny fambolekazo teny Marogo ny maraina teo ny fankalazana ny 7 marsa ho antsika aty amin'ny faritra Boeny. Tsy manaiky ny fibodon'olo tokana ny tany efa nohajarian'izy ireo antaonany maro ireo mponina ao amin'ny fokotany tsara mandroso ambany. Amin'ny faraiky 12 ny volana marsa taona 2024 avy izao no anatanterahana ny fifidianana izay ho filohan'ny université ny Mahajanga, miisa 3 ireo kandida hifaninana amin'izany. Zoma voalohan'ny volana martsa taona 2024 manatra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ampanajana no anasanantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay. Eo amin'ny page politika avy hatrany no entintsika anomboana ny fotoana amin'ity antoandro ity. Nisy ny fitsidiana ny teny amin'ny CE2 zay nataony mpanao gazety ny radio telenakay. Nijerena ny mikasika ny fanaterana ny antota taratasy ho an'ireo olona zay ilatsaka fidiana ho solombavam-bahoaka raha ny eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Araka ny hita tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia tsy misy ny nanatitra ny antota taratasy atreto fa ireo mangataka fanazavana no betsaka amin'izany. Sitraka raron-jatofo. Efa maherin'ny 20 amin'izao fotoana izao ireo solitena ny kandida tonga nanontany sy naka ny andinindiny mahakasika ny antota taratasy ilaina amin'ny filatsahako fidiana ho solombavam-bahoaka ny Madagasikara izay ho tanterahana ny 17 ny volana May taona 2024 raha ho antsika atao anatin'ny distrikta ny Mahajanga voalohany. Hatramin'ny maraina nandalovana teny amin'ny OVEC sampana iray mandray ireo antota taratasy ireo dia mbola tsy nisy na iray aza nanatitra dossier raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompona andraikitra. Raha mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa mbola mangingina aloha ny fametrahana ny antota taratasy satria hatramin'izao tsika miresaka zao tsy mbola nisy pilatsaka fidiana nanatitra ny antota taratasy teto fa ny pilatsaka maka renseignement sy ny antota taratasy kosa efa misy satria efa mahatratra any amin'ny 4 izy zay raha milaza fotsiny ohatra no maly maraina efa teo amin'ny 4 no nandalo teto. Nanomboka ny 4 ny volana febroary lasa teo no fotoana afahana mametraka ireo antota taratasy ireo ary ny 14 ny
volana marsa taona 2024 kosa no fotoana ifaranan'izany ho an'ny fotoana ny fampelezakevitra kosa dia manomboka ny faha-enina ny volana Mey amin'ny 10 ora maraina ka hatramin'ny faha-20 ny volana Mey taona 2024 misasak'alina. Araka ny fantatra dia ny faha-17 ny volana Mey taona 2024 no natanterahana ny fifidianana ny solombavamboaka eto Madagasikara. Zay raiky. Lafim-baovao hafa kosa indray dia efa manomboka ny etsika fankalazana ny valomartsa amin'ny ity taona 2024 ity izay ataon'ireo fikambanam-behivavy mivondrona ao amin'ny KBOTM. Tamin'ny maraina teo etsika nisantarana izany ny famboleka-kazo teny Marogo no ny fampitona ireo vehivavy rehetra teto Mahajanga. Sitraka raha nozatovatrany nanaraka izy ireo teny toerana. Nosokafana tamin'ny alala ny famboleka-kazo teny Marogo ny marainan'ny zoma voalohan'ny volana martsa taona 2024 ny fankalazana ny andro ny vehivavy na ny valomarsa ho antsika aty amin'ny faritry Boeny. Zanakazo misy 570 teo no ndray novolena tamin'ny fotoana io ary ireo fikambanam-behivavy maro misy eto amintsika no niara-ny salana natanteraka izay famboleka-kazo izay. Amin'izao andro zao zay zany dia manokatra ny valomarsa io androany fa voalohan'ny volana ary manentana antsika rehetrarehetra izay mbola tsy mahafantatra ny vehivavy fa ao amin'ny stade zany no anaovana ny fankalazana ny valomarsa. Ho an'ny fitondram-panjakana eto Mahajanga izay tariny monsieur le préfet fa tena hoe manao ny aintso-zavatra ry zareo ny fikarakarana ny vehivavy. Anisan'ny fanamby napetraka ny fitondram-panjakana ho kosa ny solon-tena-panjakana ny hoe Rakofana Ali Madagasikara ka efa tafiditra ao anatin'izany izao famboleka-kazo izao ary manentana ny vehivavy rehetra ny solon-tena-panjakana amin'ny tokony andraisana anjara amin'ireo etsika rehetra ireo. Etona zany dia manentana ny vehivavy rehetra andray anjara amin'ny fankalazana ny valomarsa izay ho tanterahana eto Mahajanga. Zava-dehibe le fankalazana ny valomarsa fanomezan-danja ny vehivavy ary fampatsiahivana indray ny zon'ny vehivavy fa tena manana andraikitra lehibe ny vehivavy eo anivon'ny firenena. Porofon'izany izao natao androany izao natomboka tamin'ny alala ny famboleka-kazo izay mamaly indrindra ny politika-panjakana araka ny filan-kevitry minisitra vao tamin'ny Larobia dia hoe ho Rakofana Ali Madagasikara efa nanomboka an'izany vehivavy teto Boeny zava-dehibe ny izay zavatra izay. Raha tsy haivana dia isika eto tampon-tanàna ny Mahajanga no andray ny fankalazana nasionaly ny valomarsa amin'ny ity taona ity izay ho atrehany vadiny filoham-pirenena Mialy Rajoelina. Vaovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana fa saingy ny fampianarana ambaratonga ambony kosa indray avy eo anivo ny anjerimanontolon'ny Mahajanga efa manomana ny fifidianana ny filohan'ny université ny Mahajanga ny anjerimanontolon'ny Mahajanga izay ho tanterahana amin'ity volana martsa ity dia ny 12 ny volana martsa no anaovana an'izany fifidianana ny filohan'ny université ny Mahajanga izany. Efa fantatra amin'izao fotoana izao ireo olona izay ilotsaka fidina eo amin'izany filohan'ny université ny Mahajanga izany raha ny vaovao izay hoentin'ny mpanao gazety ny radio télé nakay. Misa telo ireo olona ilatsaka hofidiana amin'ny fifidianana filohan'ny université ny Mahajanga amin'ny faha 12 ny volana marsa taona 2024 avy izao. Voalohany amin'izany ny professeur Randrianirina Jean Baptiste, ny faharoa ny professeur Odilon Tiandaza ary ny fahatelo farany dia ny professeur Razon Arsan Jean François. Tsy ny filohan'ny université ihany no fidiana amin'ny fotoana io fa maro ihany koa ireo fifidianana izay andalo ato anivon'ny université ny Mahajanga. Laza moa dia amin'ny faha 12 ny volana marsa avy izao no tanterahana ny fifidianana rehetra eto université Mahajanga izay mahakasika indrindra ny filohan'ny université, ny doyen de faculté na ny directeur d'école, les chefs de mention, les membres en conseil d'administration, le président de collège et iraky établissement. Vokatry ny asa nataon'ny comité électoral dia navoaka ny listan'ireo candidat izay afaka hofidiana eto amin'ny université Mahajanga. Tsy voalaza izy io fa ny tena misongadina dia misy telo ireo candidat milatsaka hofidiana ho filohan'ny université Mahajanga amin'ity taona ity. Araka ny voalazako dia efa nanomboka tamin'ny 20 volana febroary ny fampirizan-kevitra ary ny farana amin'ny faha 9 volana marsa avy izao. Nisy ihany koa ny atao hoe charte de candidature ireo fipetra fitsipika tsy maintsy arahana mandritra ny fampilezan-kevitra
mba tsy siny fanenjehana tsy siny fankalana ary anaovana zavatra tsy mety toy ny fizarana vola sy ny sisa sy ny sisa. Araka izany ny filohan'ny université amperinasa kehitriny araka ny lalàna no filompikarakara ny fifidianana fa tsy izy kory no mametra ireo kandida ireo araka ny nambarany. Tamin'ny volana décembre tamin'ny taona lasa nefa nitsangana ny comité électoral ary dia araky ny lalàna dia ny filohan'ny université no filohan'izany comité électoral zany raha tsy latsaka hovidiana intsony izy nitendaka moa tsy latsaka hovidiana ko dia nindresiko ny andraikitra amin'ny filohan'izany comité électoral eto université Mahajanga zany. Tsy ny président université akory nao amin'ny liste io fa ny comité électoral verony mandeha izay taritiny tenako ary fifantenana le candidat azodina dia narahana tanteraka ny texte misy ny décret sy ny arrêté isan-karazany ary dia tsy nitsahatra zay ny fandraitany amin'ny ministère tamin'ny fotoana nanaovana ny dépouillement ny candidature. Raha tsy aivona dia mandritra ny telo taona no fetra ahafahany izay lany eo mitondra sy mitantana ny université ka aorianan'izay dia miroso amin'ny fifidianana manaraka indray. Filazana zavatra very ilazana isika izay mety nahita pochette bleu misy taratasy makasiky ny bajajy amin'ny anaran'ny Vinely Yvonne Dimitris izay latsaka teo anelanela amin'ny mahabiby sy manjary soa ka iangaviana izay mety nahita azy mba haantso ny laharatarby 034 05 134 16 na 032 40 134 16 na anaritra mivantana aty amin'ny RTN tsy misy ny arakaraka fa omena valisoa izay mahita azy. Ny sary izay hitanao io dia fanehoana fotsiny ihany. Ilazagna atsika jiaby mpikambagna amin'ny FFTFA na ny fikambanagna fifagnaovantsony tsy mihety firesagna ambaraty eto Majunga mbo ho tonga hamonjy fivoriagna ara-potoagna zay atao amin'ny plasy fanaovagna azy aroho fifio aroho igny fô misy ny raha goalahy ndraiky geda dinihintsika amin'izany fô indrindra mikasiky ny fanaovantsika fety amin'ny fafito ny volagna avril ho avy hony oka atsika jiaby samby hifampilaza ambarao aby ny ologno jiaby mbola tsy maharegny ana mbola tsy mikambagna amin'ny fikambanagna avy ao abere jiaby fô tsy mialonjafy ny fikambanagna ny FFTFA ny ologno avy any ambaraty afaka mikambagna akao aby ny ologno jiaby misaotra tompoko magnategna ny fahatongavantsika jiaby hoy ny président fikambanagna. Vahindray no raisitsika satria amaraparana ny herinandro tsika betsaka ireo etsika misy eto Mahajanga tapo-tanàna isan'izany ny vahiny zay raisitsika amin'izao fotoana izao ry zareo avy ao amin'ny restaurant Julira ex Baranene izy ty zay afantatra teo aloha Barane fa efa restaurant Julira no anarany amin'izao fotoana izao. Vahiny eto Madame Francette sy DJ Sniper miaraba tompoko. Ya voalohany teny miaraba ny Anise miaraba antsika rehetra any koa ny tokantrano any rehefa zay mamanonga plateau ohatran' zao fa misy amin'ny position fa tetoky koa ny tokantrano fa miandra amin'ny position ino koa korana ny laolo tiny any dia miaraba an'ireo technicienne ny RTN any koa manapita ny sary sy ny feo amin'ny ty andro atoandro ty raha tratrany mpisakafoana anao dia maso to homana mijery anay any ty fampalalam-baovao ty. Vendredi magnifique amaray sabotsy miditra anatin'ny weekend atsika Sniper inona ny vaovao maventy ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ao amin'ny restaurant Julira. Zany hoe ny vaovao maventy misy zany donc atsika mahita amin'ny publicité izy koa fa weekend direction restaurant Julira ex Baranene Pont Blanc zany amin'ny ty andro anty soirée discothèque de fa rehefa zay miresaka hoe soirée discothèque io anareo zaza tsy ampy taona mandeha sakara-panondro so de amarefaka mare mampiditra problème ray aman-dreny so de tsika ray aman-dreny ny médecine hoe ry Sniper miakatra plateau manentana zanaka ny tsy ampy taona manjavona an-trano ato tension koa tsisy kara-panondro zay zany règlement taonay zany hoe elana mifandripalemana tany fa tsy milamina atsika mila mezaka mandamina donc anareo koa fa tsisy kara-panondro io ay foana manko zaza tsy ampy taona ndraiky ampy taona soran'olo 18 ans ndraiky 19 ans miditra 20 ans io tsy maintsy ainay safe zaka ty fasanay raty boka aminjanahary io fa ainay départ anazy ambany to fa ainay hoe 15 ans 13 ans tsy tafitrika
elany atsiny anareo tsy ampitona elany atsiny fa zay moa koa mampa-restaurant izy zay miezaka micré zavatra tsy mampimenimenina olobe niany ty soirée discothèque ho an'ny besiny maro fa raha mipitso 2 mars io soirée rétro 80-90 anasaina rezoko be reo rezoko be mananaka any amin'ny 50 ans 40 ans 35 ans zay ny matsapatena tamin'ny fotoanandriny zay de mba ho tonga atsika rampitso fa sode moa ko sanatreany vava sanatreany korana ho tapaka jiro rampitso tsy tafanonga plateau eto zay elany atsiny fa présenteny aloloha rampitso soirée rétro amle 16 mars atsika miaraka mipanakanto kalaza manera Madagascar tsy zay fa la sainte nasaina atsika jiaby amle 16 fa rampitso soirée rétro 80-90 mitrany koa mi soirée karakarany koa toato amle 20 mars io titre soirée ne 20 mars io soirée femme libérée lehilahy amin'ny mitanakapila ndraiky volany manangy libre tay manaka foana io tandremo soirée femme libérée mila libre ny vehivavy amin'ny 20 mars fa lehilahy antrano mitanakapila ndraiky volany idiratsika lalindalina kokoa le soirée discothèque zay ataotsika androany karakory répertoire de amfiry le izy manomboka ya raha répertoire mandresana nanisea zay ty raha zazakely 13 ans mbola ihany tany lesina tsy haintsainy amin'ny babany ndraiky mamanay ihany fa raha ty fa anatin'ny leonay io fambaranay eto zay koa fa DJ raha ty fa anatin'ny leonay io fa hainay rengoela donc za metraka fantanina eto hoe tsy kila DJ me frappe batterie ia DJ me batteur amazinga eto question pesaka zay donc zay sady auteur compositeur ny DJ donc atsika mahay matonga zao tsy manana studio zaka jiaby fa anatin'ny leonay ato donc atsika jiaby anaro mazinga somany sniper zay 24 ans de service itatsika tsara histoire en Facebook zay 24 ans de service de anaro zaza teraka 96 93 94 95 aza tonga maray donc la musique n'olobe maray tsy hainareo fa niany ty anisie ho an'ny besiny maro niany natokana mihitsy soirée discothèque niany fa rampitso sokobe reo ndraiky pas d'éléphant mila tonga amaray nareo sokobe nasaina nareo misy soirée rétro 80 de azadino rehefa vita fampalalam-baovao eto misy andreny sanganasany hira taloha alatrany eo jerevanareo tsara position rehefa vita ny fampalalam-baovao eo nareo mahita santion zany mahira taloha mandeha mbola misy foana anontany tena atsika hoe mbola misy to le clip reny fa mikasika ny rampitso fa niany soirée discothèque ho an'ny besiny maro boka atsika mikorana le kabarin'le soirée rétro amaray sniper fa eto ihany koa madame Francette avy ao amin'ny restaurant Julira karakory madame ino vaovao manakory resaka boisson ndraiky tsakitsaky ndraiky koa andi olo tsisy boisson tsisy tsakitsaky manahoana fandaminana momba an'izay voalohany teny manao faly mba miaraba andreo eto amin'ny Amazenga zay ao amin'ny Julira resaka boisson malo manintsy izy akao bien glacé tsakitsaky pare poulet loko zay agnasambava zay brochette mila vara ndre mbola pare foka izy akao zay complet zany boisson complet boisson na le mahery na le moins pare sin manakory resaka parking amin'ny parking akao tegna milamigna assuré mahay milamigna feky zay ao nagnamboatra koa niany miova izy mahay manjary fo izy akao restaurant Julira ex baranene resaka parking milamigna nambarana to ko avy délestage ke manakory resaka groupe tena mandeha mahitsy akao tsara be le groupe misy groupe ma 20 be tsisy raha tahora faly mandray andre zay akao ampitsikena ampiravoravoagna tonga avy maro sniper farany inona nanitikitiky anao anao an'le soirée rétro ho an'le rapitso tena nampagitigitiky amin'ny fonaka donc atsika mahay zokobe amin'ny tanàna zokobe amin'ny tanàna reo nangataka zandriko io moa ko tsara nisy hoe DJ ndeha organiser soirée rétro raha tsy décembre foana farany taona foana natinena farany taona akatika ny sara ty zany maro zokobe reo mitady vola miasa loha mamely vady amanjanaka mba mila ambiance ndreo koa reo miliondreo amin'ny rondreo zay natonga zany angataka reo zokobe hoe anareo zandriko mba organiser soirée rétro 80-90 dia azadino invité spécial rampitso DJ Johnny légende zany hoe io zany mideparany DJ tamin'ny fotoanandriny tany amin'ny année 60 tany 70 80 zany hoe zay ko masimiditra ty ampaziny
80-90 eo atsika mahita finition hoe karakory tsy voatery le rétro vaza ihany mandeha anao maheno hira taloha hirany tianja mahirany jojoby maheno koa anao hirany raha tompoko la docteur Zb misy ihany koa reo Mille Clément sy ny tariny io asesinay anareo petraka sud-est makafy tapany maintso amaray io soirée miaja tsisy idirany gêne mihitsy zay mahatonga anatin'ny piba hoe io tsy balinjaza ho an'olondehibe zany zay de amaranako anazy anise anareo Mazenga efa hainareo direction maromaro koa mareo mpanao cabaret mangataka misy lerany raha jiaby misy limite ny raha jiaby donc dikan'izeny raha jiaby mandeha fandara pitaonao sono ilimera sniper so de sanatiany vava tapaka jiro tsy tafanonga eto zay fa présentenay amaray le 2 mars soirée rétro 80-90 8 mars soirée femme libérée lehilahy mitanakapila manangy libre de azadiny amle 16 mars amizay tsika miaraka amin'ny mpanakanto zanaka Mazenga manany lazany koa la sainte atsika mba manaraka publicité eto tsakjanona eto donc zay manao zavatra mafampo vahoakany Mazenga ela mboka nareo to naingingina sniper donc tsy am tanàna zay mandeha mitourner zay zao ty fa Mazenga sécurité nay amafisina resaka sécurité matetika atsika mikorana Mazenga eto hoe baranene io ane zone rouge io tamin'ny androny taloha izo fa tsy zone rouge fa zone dikan'izeny anareo Mazenga eto fa maromaro finition nataonay zay tsy adalana metrika projecteur roy couleur be mpanendaka mpanendaka ni azonao azalamina ni io azalamina ni question io nasina jiro maventy eo aiza ro zo ty croiser les bras reo mitrandreo any zay sniper am respect carte misy anay zay tsy manendaka olo za tsy sanatriany vava mandeha mandrisika anareo bokoa karaha zeny 2 semaines atsika nankonovatsika soirée tsika tao tsary nisy problème olo jiaby tranquille afa ny taloha zany mpitantana vaovao sy ny taloha tsy mitovy dikan'izeny niany rendez-vous tsika jiaby amaray soirée rétro manasa anareo jiaby vahoakany Mazenga mba ho tonga maro fa zay tsy andeha jijika bary maro eto fa so de tatara zay tatara vandy fa anareo mandeha anary mahita maso boisson bien glacé sécurité assurée merci atsika jiaby eny ary isorana DJ Sniper zay avy ao amin'ny restaurant Julira sy madame français tiany koa ny vahiny teto nampafantatra ny fandaram-potoana androany sy rapitso sy ny mbola ho avy ihany koa tanterahana ao amin'izany restaurant Julira ex baranene izany toy zatsika ny fotoanany fampalalam-baovao eny amin'ny fokotanin'ny Tsaramandroso ambany misy ady tany eny antoerana amin'izao fotoana izao misy tany zay fivezivezen'ny vahoaka efa amantonany maro misy mibo zany toerana izany raha ny fanazavana voaray arahantsika ny fanadiadina miaraka amin'ny Aldora Kotoarlala tsy ekeny ny mponina ao amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany vakiparitra voalohany ny fangatan'olon-tsotra iray ny ampahantany feno bozaka izay hitantsika amin'ny sary ity efa misy ny taratasy fanoerana izany noentiny reto mponina reto teo anivon'ny fokotany Tsaramandroso ambany fa ty toerana ty zany de toerana fiantsonan'ny tôbila eto aminay eto na karatsina na amin'ny hafaliana ka izy ty zany espace libre de nisy olona zany nangataka ka zoro tsy nitaperan'le petadrindry na afisazy zay vao mipetaka le izy andro am 12 andro de taitra amizay zany zay vahoaka manodidina de samy nanao sini hoe tsy ekena raha ho fananan'olo tokana ty zavatra ty fa tsara zany ty zavatra ty mba ho fanana be sy maro satria eto no antsonan'ny tôbila aminay eto rehefa mikaratsiana sy ny amin'ny hafaliana ary eto koa nanaovan'ny tôbila de mitoro zay rehetra mitondra fasika sy vato any amin'ny tanàna io any ka zay mihitsy zany de rehefa nahitany zany zay de samy nanao sy ny daholo ny vahoaka rehetra eraka ny secteur Tsaramandroso miarina rivo ty ary rehefa nametraka opposition amin'ny président Fokotany ity zavatra ty moa zany misy olona anankiray izay anao reconnaissance l'état communal or nefa nisy vahoaka ny Tsaramandroso ambany Miarinarivo efa nanao taratasy fanohanana tonga tamiko tany tamin'le 9 mars 2018 de nanakana monsieur le président tsy ekenay vahoaka maromaro zareo nanao signature tonga tamiko tao moa izy de soniaviko le izy de eto mantenako zany milaza hoe tsy makasitraka ary tsy ekeko moa zany zay fanomezana tany tombontsoan'olona anankiray zany fa aleo ho an'ny vahoaka le izy satria ity toerana ty izay felokelofany tomobile raha misy hafaliana ohatrohatran'izany amin'ity tanàna ty eto zany misy kalina ny tomobile zareo indrindra misy fahoriana eto koa zany zay zavatra zay ka eto ny tenako de milaza fa hoe raha azo atao de aloha ajanona izay fanomezana tany anankiray amin'olona tokana izay
Ny alakamisy fa 20 volana febroary atoandro tonga nijery fotony io tany io nilefitry ny beny tanàna sy ireo teknisianina miara-miasy aminy mitondra fanazavana ary nilefitra ny beny tanàna eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Araka ny hitantsika eto moa zany dia nanomboka nandroany ny reconnaissance ao amin'ny commune urbaine Mahajanga dia rehefa aveo dia nanao an'izay asa izay zahay nanatanteraka nitsirika zany nijery an'le hoe tany nangatan'olona dia rehefa nijerenay le izy dia misy ny fokon'olona zany manoana zany hoe manao opposition manohitra ny fangatan'olona ny tany ity ka nidiana eto zany tsara zava amintsika vahoaka fa tsisy fanapahan-kevitra eto fa misy olona mangataka zany any aminay dia midina zahay aty an-toerana mijery an'le tany dia rehefa jerenay zany le izy dia arakaraka ny satria misy commission izy io dia misy ihany koa fanapahan-kevitra ny président fokotany eto ary ny solon-tenan'ny fokon'olona eto daholo dia zay nijerena anazy hoe ahoana marina fandehany ary eo koa misy teknisiana zany mijery hoe azo anorenana ve sa azo anavana zavatra sa tsy azo anavana zavatra le izy zay zany ny zava-misy eto fa le olona moa mahita ny fidinanay dia miroaroa saina izy fa tianay zany makahery ary mampahafantatra n'le vahoaka hoe tsy mbola misy azoniza na iza le tany fa mijery ny atongavana eto. Toerana malalaka ilain'ny fokon'olona afaka ampiasain'izy ireo ity toerana ity ka tsy eken'izy ireo ny anomezana izany ho an'olon-tokana. Mandray vahiny indray ny fotoan'ny fampahalalam-baovao vahiny faharoa izay araisintsika eto mianada ny vahintsika ahitana ny Andriamatoa Mialy avy ao amin'ny Hery Madagasikara sy Ramatoa Nadia avy amin'ny Haut-Ivitana. Miaraba tompoko. Misy ny vaovao izay ambara ny mpanaraka ny fahitalavitra sy ny mpiainy onjam-peo ihany koa amin'ity antoandro ity fantaritsika vetivety aloha inona moa le Hery Madagasikara izay toerana iasan'ny Andriamatoa Mialy. Ya voalohany indrindra moa zany dia faly miaraba antsika rehetra izay mijery an'ity vaovao antsara ity dia Hery Madagasikara zany na koa hoe herinaratra Madagasikara ny dikan'le hoe Hery dia orinasa anankiray izay ao Antananarivo ao misy anazy ao amin'ny espace de Ratsiadana moa zany dia io orinasa io zany mpamatsy any reto tolotra izay hitantsika eto aloha zany hoe jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro zay zany ny tena activité-ny orinasa. Hery Madagasikara efa ela izy io nisy teto amintsika tamin'ny taona 2024 zany no nitsangana ny orinasa dia ie hatramin'izao mbola misy zay Hery Madagasikara zay inona daholo ary ny vokatra zay vokariny zany Hery Madagasikara zany tompo. Ya Hery Madagasikara moa zany dia araka n'le lazaiko teo mamatsy vokatra mandeha amin'ny herin'ny masoandro raha jerentsika kely moa zany ny vokatra zay noentanay aty noentanay reto zany masaka androany moa zany misy itony karazana jiro itony zay Pico ny anaran'izy ity izy ity moa zany dia mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy plaque kely zay aorianany dia izy ihany no misarge ny tenany moa zany mirehatra parain'ny andro ny jiro ary tsara kalitao mafy tsara izy manaraka zany misy ny atao hoe pro izy ity moa zany mitovy an'le teo mandeha amin'ny herin'ny masoandro miaraka amin'ny plaque izy fa mampiavaka kely anazy ity dia misy an'ity entrée USB ty moa zany le fiteny izy io zany afaka misarge téléphone zany le jiro amin'izay fotoana izay dia sady jiro zany izy misarge téléphone ary ny vokatra farany moa zany zay nentina eto boom no fiantsoana anazy ity dia izy moa zany hita araky hitantsika zao jiro ihany koa izy mampiavaka azy misy radio zany ao anatin'ity jiro ity afaka andefasanao radio izy afaka ihany koa izy andefasanao SD card izy ny tanora afaka andefasana MP3 koa izy amin'ny alalan'ny flash disk misy sortie écouteur afaka misarge téléphone ary mandeha amin'ny plaque solaire ihany koa izy ity vokatra mafy dia mafy moa izy tony zany eto Mahajanga nareo aiza ny ahitana azy ya izay indrindra moa zany no antony atongavan'ny Hery Madagasikara zay soloko teny eto amin'izao fotoana zao many betsaka ny olona mitady an'ireo produit ireo ka izay indrindra no iarahana amenada eto solotena avao amin'ny Haut-Iva satria ny Haut-Iva moa zany efa melipatrana maneraka ny nosy dia ry zareo moa zany no anazavazava ny izay
ok madame Nadia miarabanao de inona ny fiaramiasanao tivitana sy le ery Madagasikara ya miaraba antsika rehetra manaraka ny fampalalambavao amin'izao toandro izao araka ny fahafantarany maro azy a notivitana dia mpampindram-bola sy manao tahiry akoatran'izay nefa dia tsy vahiny angamba ny fiaramiasa amin'ny notivitana amin'ny orinasa BDB raha tsy laza fotsiny tsika teo aloha ny Tanateka manao resaka plaque solaire koa izy a eo ihany koa ny Madoto izay miaramiasa aminay amin'izao fotoana izao a dia manaraka miaramiasa aminay amin'izao indray zany ny ery Madagasikara dia efa fiaramiasa hatramin'izay a raha misy ny produit tianareo iarahana amin'ireo orinasa hafa ireo a dia afaka manantona ao amin'ny otivitana ianareo zany hoe fomba fiaramiasa zany a raha misy produit tianao a dia manao karazana crédit ohatrany mahazatra ao aminay zany hoe mba manamevana ny fari-piainanao zany au lieu de nao andoha au comptant zany a dia manao crédit a dia iny no payena tsikelikely ao aminay zany hoe raha 100 000 ariary zany vidin'ireo zavatra ireo a dia manao crédit 100 000 ariary ao aminay anao a dia mandotsy kelikely ao aminay anatin'ny volana vitsivitsy dia ny mampiavaka azy ao anatin'izay tsy tovizana amin'ny crédit rehetrarehetra zany a dia ny frais ny dossier 0 ariary a dia sahala amin'izay koa ny taux d'intérêt zay zany ny tombotsoa ao anatin'izay fiaramiasa efa nandray fitenenana ihany ianao le fanontaniana tao verinako aiza zany ahitana an'ireto fitaovana reto raha hividy le olona ye mazava indrindra satria miaramiasa amin'ny otivitana reo a dia amin'ny otivitana zany misy an'ireo produit reo a nisany otivitana agence Majunga eo Manjarisoa dia ry amin'ny Tanambosotema Epitany Jetcool zay zany caisse misy ny eto Majunga fanentanana re avy amin'ny monsieur Mialy manentana antsika moa zany hitsidika ny otivitana eto Majunga hijereny zany vokatra marobe izay misy ao amin'ny otivitana izany fa mety asoa antsika daholo izany zavatra rehetra zany amafisiko an'izay ihany koa manentana antsika rehetrarehetra izay liana amin'ireo vokatra nentina ireto a anantona ny agence misy anay raha ohatra ka mbola misy zavatra manitikitika anareo bebe kokoa makasika an'izay dia afaka manomenao fanazavana bebe kokoa zay a fa tsy handisy fanantenana anareo eny ary isaorantsika monsieur Mialy avy ao amin'ny ery Madagasikara sy madame Nadia avy ao amin'ny otivitana ankasitraka tompoko ok mirary soa rahantsika manaraka izao ny vaovao zay misongadina an-gazety voaray tamin'ny Ty Zoma voalohany volana martsa ity gazety Ty Tandrazana avy hatrany no anokafantsika ny vaovao misongadina an-gazety anio sendikany ny Jirama anao fitokonana fahobe anio pejy faharoa no hitatera ny gazety ny fanadihadiny Marika Ravalomanana miketrika manginy ao amin'ny pejy fahatelo no anarantsika ny matoan-dahatsoratra piasa ECD eny amin'ny ministera hotapaina ny fifanarana arakasa pejy faharoa no ahitantsika izany sakoroka teny vontovorona mpianatra 4 mbola tazomina eny ankadilalana pejy fahatelo no ahitantsika azy hitantsika amin'ny pejy fahaefatra kosa profesora Mamy Ravelomanana mifamatotra ny fampandrosoana sy ny fampianarana ambony tatery ny gazety ny famakafakakevitra makasika izany Girivo Randrianarsoa tsy ho kandida solombavam-bahoaka gazety telo no refy filoha Andry Rajoelina tandindindozy pejy fahaefatra no ahitantsika ny fanadihadiny vaovao avy anivon'ny polisy pirenena eto Madagasikara matoan-dahatsoratra hoenty ny gazety telo no refy ao amin'ny pejy fahaefatra dia ahoana ny kolokolon'ny polisy lehibe mametra-panontaniana ny gazety Pierrot Rajoanarvelo sy ny MDM misy misandoka mampiasa ny anarany pejy fahatelo no ahitantsika izany gazety izay zany ao amin'ny pejy faharoa ayahina tanteraka ny fanapozinana sakafo lany daty 570 kotonera opotehana orinasa Jirama tompon'andraikitra ambony rainy nesorina ao amin'ny pejy faharoa no ahitana izany fifidianana solombavam-bahoaka notsipany Girivo Ravalomanana pejy faharoa no hitateran'ny gazety ny fanadihadiny niteraka resabe ilay pastera nampitsangana tamin'ny maty pejy fahatelo anokafa ny gazety ny fanadihadiny anala mahitsy lehilahy vao nivoaka ny fonja tratra nitondra Antsilava amranantsika azy ny gazetiko amin'ny pejy fahaenina
manaramaso ny fitondram-panjakana mafana ny tedrara eto amin'ny fireneny pejy fahatelo kosa mpiany mandraona itokony raha tsy avoaka ireo namany efatra voasambotra avy eo anivony université ny vontovorona manakara tovavy trateaka nampirafy namony tena nitsoraka tao amin'ny mpangalana pejy faharoambe folo baskety analamanga nomena mayo misy 50 ny mpitsara ny lalao pejy faraiky amby folo no ahitantsika ny fanadihadiny ao amin'ny pejy fahaefatra kosa Ambatolampy vehivavy novonoiny ny zandary fofombadiny nahiditra hôpitaly. Filazana zavatra very ilazana isika izay mety nahita pochette bleu misy taratasy makasiky mibajaty amin'ny anaran'ny Vinel Yvonne Dimitris izay latsaka teo anelanelany mabiby sy manjary soa ka iangaviana izay mety nahita azy mba haantso ny laharatarby 034 05 134 16 na 032 40 134 16 na anaritra mivantana aty amin'ny RTN tsy misy ny arakaraka fa omena valisoa izay mahita azy. Ny sary izay hitanao io dia fanehoana fotsiny ihany. Ilazagna atsika jiaby mpikambagna amin'ny FFTFA na ny fikambanagna fifagnanaovantsony tsy mihety firesagna ambaraty eto Majunga mbo ho tonga hamonjy fivoriagna ara-potoagna izay atao amin'ny plasy fanaovagna azy aroho fifio aroho igny fô misy ny raha goalahy ndraiky geda dinihintsika amin'izany fô indrindra mikasiky ny fanaovantsika fety amin'ny fafito ny volagna avril ho avy hony oka atsika jiaby samby hifampilaza ambarao aby ny ologno jiaby mbola tsy maharegny ana mbola tsy mikambagna fikambanagna avy ao abere jiaby fô tsy mialonjafy ny fikambanagna ny FFTFA we ny ologno avy any ambaraty afaka mikambagna akao aby ny ologno jiaby misaotra tompoko magnategna ny fahatongavantsika jiaby hoy ny président ny fikambanagna. Mbola toizatsika ny famakina ny filazana tantely amam-bahona ny fiainatsika zanak'olombelona misy filazana manjo zay voreo anatin'izao fotoany fampalalam-baovao izao amin'ny finoana sy ny fitsanganana amin'ny maty no ampilazanatsika havana rehetra ny tapaka sy namana fa androany voalohany volana martsa tamin'ny enora maraina dia nantsony ray nodiany aminy itompoko vavy Razafy mamonjy lalao arsoa mino Lydia rehefa nivahiny 12 taona teto antany vadina velany Razafy Tsambaina Paul piasa amin'ny commune urbaine Mahajanga teo aloha ny razana dia ireto atory ao an-trano ao Maviaka Avaratra eo akaiky ny polisy sy Maison Blanche androany alina ny manao ny filazana dia ny zanany telo mianaday sy ny fianakaviana rehetra ialanatsiny amin'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra saotra tompoko vahiny fahatelo sady farany raisitsika ao anatin'ny fotoany fampalalam-baovao araky ny fanambara dia fararanon-danonana ny eto Mahajanga miditra ao anatin'ny farany herinandro isika amin'izao fotoana izao izay indrindra no andraisantsika ny madame Antoinette sy Flaubert zay mpanakanto fantatry ny maro eto Madagasikara indrindra fa isika eto Mahajanga ry zareo avy ao amin'ny bar capital eny Tsararano ambony ny vahintsika miaraba tompoko. Misy etsika karakaraina nareo etsika ngeza be zay atao eto Mahajanga tsara ihany ny ampafantarina ny mpijery madame Antoinette ianao tompona ndraikitra ao amin'ilay bara capital inona ny événement zay atao. Ya faly miaraba atsika eto Mahajanga manaraka fandarana vaovao zao amin'ny RTN zao zay ao amin'ny bara capital zany isaky ny vendredi zao misy cabaret ao aminay misy karaoké ny isaky ny azoma misy karaoké ny sabotsy kosa misy cabaret zay ataonay miaraka amin'ny soirée sy Flaubert amin'ny le 2 zao zany rovany anazy ao ambara capital zany hoe androany zany efa manomboka zay androany zoma zany efa misy ny karaoké zay dia raha pitsondray cabaret miarana amin'ny mpanakanto ny sabotsy zany zay etsika karakarany ay miaraka amin'ny Flaubert sy soirée zay rapitso fa anio ariva efa manomboka ny karaoké avec animation DJ ao amin'ny bar le capital. Onoa le karaoké sy le cabaret atao ve misy vidim-pidirana izy io?
marina eto moa zany fa tsy misy vidipidirana io fa mividiny boisson ihany no somary miakatra kely zany hoe zany mila misotro sy misakafo rehefa tonga zay mihitsy tsakitsika ao bien complet tsara ao misy cuisse de neuf misy œuf sur plat misy an'izay rehetrarehetra ilayntsika pony eto Mahajanga ao ianao sisa injazana de manahoana amindray resaka boisson so de misy boisson tadiavin'olona tsy hitanao misy boisson rehetrarehetra ao aminay complet daholo ny boisson ao aminay ary bien glacé tsara Flaubert miaraba Flaubert tonga so amin'ny RTN eto elaela tsika zay tsy niona inona ny voandalana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga de manahoana ny répertoire ny Amaray ya voalohany indrindra ma faly miaraba antsika vahoaka ny Majunga jiaby mijery vaovao amin'ny RTN androany ary faly miaraba ny anisika koa ya Amaray ma misy événement ho ataonay ao bara le capitale efa ela nisy fa zao zany vao nisy événement niragna aminay Amaray io de répertoire atsika karakory endrikendriky ny ambiance ndesin'ny Flaubert ambiance Amaray ma ambiance cabaret izy zany hoe Flaubert ndraiky soara nzao mampisoma fa agnatin'izay ma tsika tsy maintsy magnano interprétation koa mba agnomezana fahafahapoan'le vahoaka zany hoe elelelansika eny foana zany izy mihira ma zay tsy maintsy magnano koa tsika interprétation hira zay tadiaviny client tsika io fa ambiance zany jusque 3h du matin tsika misoma io zany hoe live zany atao misy mpitendry nareo ya zay indrindra atsika ma fanafatarana anay rango zay atsika tsy magnano playback safia atsika tompony atsika misoma live zany hoe musicien grand complet io zay misoma Amaray io ya ok ary fanentanana basy ho an'ny vahoaka ny Mahajanga amin'ny ambiance amenareo Flaubert Amaray ya fanentanana ho atsika jiaby vahoaka ny Majunga surtout atsika tsara ranao latsaka an-tanàgna raha ty masaka potana izy koa akida zany izy ka magnentana atsika jiaby ho avy Amaray io hijery ambiance ao bara capitale izy mafandresan'ny princesse nay teo boisson complet ao tsakitsako koa makara zany sécurité surtout safia io anisan'ny mampitaintaigny olo zany amle hoe atsara rano maro maditsa olo io taloha fa tsy amizao fa zay miara-miasa amin'ny polisy emo sécurité zany zao namatsika ry amin'io dikan'izany ady tsisy amitsika ao Amaray fa ambiance atsika misoma miaraka amin'ny Flaubert ndraiky soara ambiance miaraka aminay fa hainareo eo tsisy raha malemilemy ka osa abakosika abdeo soma nioro soma io anisy ya ok zay ny feomangan'ny Flaubert santonany fotsiny zay fa rampitso no anafanany etsika Flaubert Kaosa miaraka amin'ny soara araky nefa nambara teo madame Antoinette misy mbola tsy mahafantatra le bara capitale azahoaiza Majunga eto ahitana anazy mba afahan'olo mandamina programme tsara fipetrana zay fantanina zay le bara le capitale zany atsara rano ambony any amin'ny douane tsara rano ambony amin'ny farany ligne 4 eo nahitatsika ny bara le capitale ok ary fanentanana avy aminao any vahoaka ny Mahajanga ya manentana atsika vahoaka amin'ny Majunga rehetra zay mitady ambiance izy koa mbo mila ambiance izy tonga avy amin'ny le capitale ao ahitatsika raha maro tsara ambiance jiaby misy tsaiky tsara ao zay zaka ilayntsika Majunga pare ao izy koa anao mamo aminay ao misy trano mety atorianao marandray anao mena lasopy mandeha mody amin'ny vady aman-janaka anao any tsy makafoka koa anao tsy hainy misotro toka tamin'ny bara le capitale io ambiance jiaby hitanao amin'ny bara io ake tongava maro atsika vahoaka amin'ny Majunga niany ndraiky Amaray niany ndraiky Amaray ok araky ny lazavaina teo moa zany dia karaoké androany rapitso cabaret miaraka amin'ny Flaubert Kaosa akory aby rô soara sarabe sarave monsieur sarabe sarabe skaby to amin'ny RTN Mahajanga ny groupe soara zanaky fony laza zay male tena hoe le thème zany ya soara elaela anao zay tsy hitany vahoaka ny Mahajanga nanao événement tamin'ny tanàna ty teto saika tany Andrenivohitra foana zany soara manahoana répertoire soara hira jiaby namantarana anao taloha reny forazaza sy ny namany reny fa mety ho hitatsika Maray amin'ny cabaret isako fihazava eky zay le thème soara ka tiako ambarany zay sisy raha tahora sisy raha toko mampitotoky fa ambiance kofa miaraka amin'ny soara zay ambiance miaraka amin'ny Flaubert double ambiance le izy ka agnaty lima double ambiance zay amin'ny akitiny oziny Majunga safia zanaky Majunga foana koa ny lehilahy tsara ranao tena misy anay nataonay zany ny avaka ary miavaka ny ambiance amin'io safia tonga am'le tanàgna maha capitale izy le ambiance amin'io
ke dikan'izay tsisy ambiansy tokony atahorantsika eo ary ampiko am'le teny Flaubert teo hoe ny sécurité miara-miasa amin'ny emo ny le bara capitale ka aza misy raha atahorany soara mety misy olo manitikitika manana eritreritra mba hampiara-peo miaraka amin'ireo ndraiky Flaubert anao hiranareo reny Mazenga eto karakory io mety amaray voalazantsika jiaby ary voalazanao anisy azo atao tsara safe miaraka ambiasa atsika miaraka misoma de afaka miara-mira koa ok eny ary isaorantsika madame Antoinette avy ao amin'ny bara capitale sy Flaubert Kaosa niaraka tamin'ny soara ny vahiny tao anaty zao fotoana ny fampalambavao zao de miraro soa ny événement zay ho karakaraindra toizatsika ny vaovao amin'ity antoandro ity ao amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana misy ny afatra avy amin'ny lehibe ny fokotany ny mangarivotra raha ny Saint Martin zay fanadidina taterin'ny Judith Rakotovao elankelan-trano maro no anjakan'ny mpandrava sy mpanendaka eto amin'ny fokotany mangarivotra tatoato anisan'izany eto amin'ny lalana miditra amin'ny village touristique sy ny lalana miakatra amin'ny bloc administratif na atoandro na alina atahorana ny mandeha amin'ireo toerana ireo raha ny fanazavany mponina eny an-toerana ny fandraisana andraikitry ny olona eo manodidina ihany koa nefa no ahafahana mamongotra an'izany raha ny fanazavany sy fokotany ary izy io dia tsy azo ilazana hoe tsy akizy eto an-tanàna na ankizaiza fa de reo olona reo tsy permanent akory fa mandeha reo ary ny toerana mangingina rehetrarehetra dia rehefa sendran'izy ireo zany dia voentaka daholo ny olona eo ohatrany eny amin'ny village touristique voalaza teo eny amin'ny escalier amin'ny bloc zay tena mangina tokoa amin'ny alina tokony isy jiro mirehitra zany ary ny fepetra moa raisinay moa de hoe miraviravin-tanana any angambizay indraindray satria io dia miakina amin'ny toe-tsain'ny tsirairay toe-tsain'ny tsirairay satria ny vahoaka aloha zany ny tokony hiaro ny tanàna tokony isy zany ny andro masom-pokon'olona iarahan'ny olona rehetrarehetra manao fa hatramin'izao moa tsy tanteraka zany satria samy matahotra koa ny olona amin'le basy ka noho izany zany ny zahara tokony atao zany ny zahara tokony hoe olazaina ny fokon'olona zany dia eo amin'ny folo tafo zany dia tokony samy mifandray ny numéro ny téléphone ary rehefa mifandray ny numéro ny téléphone dia mifampiantso rehefa misy zavatra tsy mazava ary ihany koa tokony anana sifflet zany nisy tokantrano anehoana an'izay fiarahana zay dia mba mihena ngamba izy satria araky ny voalazany police pirenena teo moa zay nitarian'ny andriamatoa directeur moa zavatra mazava be ny lazainy hoe na ohatra ka fa tenenina fotsiny le olona fa mampiaya dia efa vonona izy ireo anao ny ankety sy ny fanarahana zany ka tokony tsy raviravi-tanana ntsony zany ny olona raha izay fameza tokony ataon'ny police satria hita tokoa efa tena miasa izy ary ny fokon'olona koa zany tokony atsiaro tena samy anao ny andraikitra tandrefy efa misy ny paikady ataon'ny mpitandro filaminana sy ny fisafona mba ho fampihenana ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny elakelan-trano sy eny anivo ny fokotany eny saingy ilaina trano ny fiara-miasa sy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny olona tsirairay ny tranombarotra bricodis eny mahabibo aranta eto Mahajanga misokatra ho andrehetra mivarotra ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro atao ny odiazy elektrika amin'ny marika tena izy ao ihany koa no ahitanao ny odiazy plomberie ahitao ny robinet sy ny maro isan-karazana afaka isafidianana ireo rehetra ireo ny matériaux de construction ahitao ny sanitaire et carrelage maro isafidianana ihany koa izy ireo ho anao te anamboatra trano miasa saina ianao eny amin'ny bricodis no ahitanao ireo rehetra ireo ihany koa no ahitanao ny éclairage intérieur sy extérieur amin'ny azavana ilainao sy amin'ny modely maro isan-karazany azo isafidianana hoana ihany koa izay vao anorona trano te anova ny varavarany tranonao ao no ahitanao ny portail vitre et ihany koa ny portail en bois ireo batterie maro samihafa azo isafidianana na ampiasainao amin'ny fiara izany peinture intérieure extérieure à 27 couleurs marque Orion Plus plaque solaire izay tadiavinao amin'ny karazany azo isafidianana ny sofo amin'ny marika tena izy antsoa ny laran'ny telefone 034 23 à 123 07
eo amin'ny lafim-baovao mifandraika amin'izay zava-misy eninivo ny fokotany izay atrany ankalaza ny fahafolo taona zay nijorony ny fikambanana zay ivondrona nireo lehibe ny fokotany enina amby roapolo eto Mahajanga amin'ny ty taona 2024 ity efa tena ao anatiny manomana ny etsika atao amin'ny fankalazana an'izay fahafolo taona nisy ny fikambana nireo lehibe ny fokotany izay indrindra ny tompona ndraikitra amin'izao fotoana izao Judith Rakotovao. Anisan'ny mampiavaka antsika eto Mahajanga ny fisian'ny fikambanana izay fokotany miarady. Feno folo taona amin'ity 2024 ity no nijoroan'ny fikambanana. Anisan'ny misongadina ny fifanampiana sy ny firaisankina eo amin'ny samy sy fokotany, indrindra fa ny eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ny fampandrosoana ny Mahajanga. Amin'izao fotoana izao zany dia 2019 zany hoe folo taona zay. Folo taona no nijoroan'ny fikambanana ny chef fokotany Mahajanga Mirahina. Zava-dehibe tokoa zany eo anivony zany fikambanana sosialy zany dia io tsy dia miantso ny ireo chef fokotany rehetra satria io fikambanana io dia natao iarahan'ny chef fokotany rehetra na amperinasa na tsy amperinasa koa misy zany no tsy tratrantso na dia nandefa circulaire zay dia ohatsona zany izahay itsika rehetra chef fokotany zay ao anatin'ny fikambanana io mba ivory eny amin'ny siège eny amin'ny bureau fokotany Manjarisoa miasabotsy zao amin'ny efatrora tsy diso zany eny amin'ny siège eny amin'ny fokotany Manjarisoa. Zany fahafolo taona zany dia verinay fa zava-dehibe fa tsy avelanay andalo fotsiny fa tsy maintsy mba ho asiana zavatra ho fanamarihana azy. Raha ny daty zany dia efa eo anivony tokotsika zao satria eo amin'ny faraparany volana avril na ny voalohan'ny volana Mai zany ny eritreretina anaovana azy arak'izay tapaky ny be sy ny maro fa zay zany ny eritreretina anaovana azy. Ho fantatra miandalana eo araka izany ny fandaminana sy ny fandaharam-potoana rehetra amin'ity fankalazana ny fahafolo taona ny fikambanana izay fokotany eto Mahajanga ity. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay mety nahita pochette bleu misy taratasy makasiky ny bajaj amin'ny anaran'ny Vinel Yvonne Dimitris izay latsaka teo anelanela amin'ny Mahabibo sy Manjarisoa ka iangaviana izay mety nahita azy mba haantso ny laharatarby 034 05 134 16 na 032 40 134 16 na anaritra mivantana aty amin'ny RTN. Tsy misy ny arakaraka fa omena valisoa izay mahita azy. Ny sary izay hitanao io dia fanehoana fotsiny ihany. Ilazagna atsika jiaby mpikambagna amin'ny FFTFA na ny fikambanana fifagnanaovantsony tsy mihety firaisagna ambaraty eto Majunga mbo ho tonga hamonjy fivoriagna ara-potoagna zay atao amin'ny plasy fanaovagna azy aroho fifio aroho igny fô misy ny raha goalahy ndraiky geda dinihintsika amin'izany fô indrindra mikasiky ny fanaovantsika fety amin'ny fafito ny volagna avril ho avy hoigny oka atsika jiaby samby hifampilaza ambarao abony ologno jiaby mbola tsy maharegny ana mbola tsy mikambagna amin'ny fikambanana avy ao abere jiaby fô tsy mialonjafy ny fikambanana ny FFTFA we ny ologno avy any ambaraty afaka mikambagna akao abony ologno jiaby misaotra tompoko magnantegna ny fahatongavantsika jiaby hoy ny président fikambanana. Tantelo mambaona ny fiainana misy filazana manjo zay averina vakina amintsika amin'ny finoana sy ny fitsanganana tena amin'ny maty no ampilazana antsika havana rehetra tapaka sy namana fa androany voalohany volana martsa tamin'ny nora maraina nantsony ray no diany aminy itopoko vavy razafy mamonjy lalao Arsoa Mino Lydia rehefa nivahiny 20 taona teto antany vadina vela ny razafy Tsambaina Paul mpiasan'ny commune urbaine Mahajanga teo aloha ny razana dia eretatory ao amin'ny trano ao Mavoka Avaratra eo akaikin'ny polisy sy Maison Blanche ny manao ny filazana dia ny zanany telo mianaday sy ny fianakaviana rehetra ialana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray misy ny fifaninanana lalao ara-panatanjahantena zay ataon'ireo orinasa zay misy eto Mahajanga amin'ny fahinambiny folo ny volana martsa izao no anomboka izany fifaninanana izany araka ity fanadihadina zay tateriny Aldora Kotoarlala amintsika ity.
taranja telo no ifaninanana ho an'ireo orinasa andray anjara amin'ny fanomanana ny fiadinany amboarany AGF na ny Azoimi teo aloha tafiditra amin'izany ny baolina kitra, pétanque ary ny basketball. Fifaninanana ara-panatanjahantena iona n'ireo sampandrara-panjakana maro samihafa sy ny sampandrara tsy miankina amin'ny fanjakana ity ho tanterana ity ho antsika ato anatin'ny faritry boeny ny sampandraram-paritry ny tanora sy ny fanatanjahantena no mikarakara ny fifaninanana. Araka izany moa zany ho antsika zay mbola tsy nahazo fanasana zany araka ny lazaiko teo mbola misokatra zany ny fisoratana anarana hatramin'ny 11 mars io ka ingaviana antsika orinasa zay tsy nahazo fanasana zany vao tonga aty amin'ny direction régionale na jeunesse sport eto Boe. Araka ny efa fantatsika moa zany zay ato amin'ny jeunesse sport zany sasatra ny karakara tournoi ho antsika piasa rehetrarehetra na piasa fanjakana na piasa amin'ny tsy miankina ka araka nefa hitantsika any amin'ny invitation rehetrarehetra any moa zany misy ny hetsika zay ataonay ato tournoi Olympique Msoma 2e édition zany hoe izy io zany tournoi natokana ho an'ny fanomanana ny AGF régional na ny Azoimi taloha zany hoe Antananarivo moa zany efa andeha amin'ny herinandro zao fa ny antsika zany mbola préparation ny ataontsika ka zay zany ny antom-pisiny le tournoi Olympique Msoma manana an'ireo mpiasa-panjakana reo hiatrika an'le lalao régional sy national zay atao any Digo amin'ny volana hoavy zao. Ny service mandray anjara aloha zany hatreto ny eo amin'ny 420 eo fanjakana sy privé zany mitambatra anatiny dia mizara sokajy telo moa zany ny taranja eo ny pétanque doublette dia basketball mixte dia football vétéran sy jeune zay zany hitantsika ao. Ny tournoi moa zany manomboka amin'ny 16 mars ho avy zao 11 zany farany fisoratana anarana 11 mars amin'ny any koa zany anaovana an'le fivorinana science du travail manana an'le tournoi mandeha le 16. Ny 12 volana marsa ho avy zao no anomboka avy hatrany ny fifaninanana. Vakitsika farany ny filazana manjo zay voaray amin'ny finoana ny fitsanganantena amin'ny maty no ampilazanantsika havana rehetra ny tapaka sy namana fa androany voalohany volana martsa taona 2024 tamin'ny nora maraina no dimandry itomboko vavy Razafi mamonjy lalao Arasoa Mino Lydia rehefa ny vahiny 12 taona teto antany vadina velany Razafi Ntsambaina Paul piasan'ny commune urbaine Mahajanga teo aloha ny razana dia heretatory ao an-trano ao Mavoka Avaratra eo akaikin'ny polisy Maison Blanche androany alina ny manao ny filazana ny zanany Telomianaday sy ny fianakaviana rehetra ialana tsiny ho andreo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra sotra tompoko dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no hoentitsika manakatona ny fotoan'ny fampalalam-baovao tamin'ity voalohany volana martsa andro zoma ity sorana anao zay nanaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany mankasitraka ihany koa andreo namana mpiara-miasa zay nanampika nafahana nanolotra ny reny antsimpriam-baovao teo ireny manome fotoana anao ny sampana fampalalam-baovao amin'ny valora alina ny vaovao amin'ny fiteny paritra toy ny mahazatra veloma tompoko. Majanga Tandringesa DJ Sniper de Madagascar Manutra Tskajob et Majanga Soirée rétro 80-90 au restaurant Julera ex Baranene Pont Blanc et tout Majanga samedi le 2 mars 2019 à partir de 21h Paf 0 arrière Bojo Tianoé au programme
Misy ny concours de danse machine. Bokeo, plein soriteny correct. Avec pas d'éléphant. Zay malaza zoky be jiaby. Pankafiro hira taloha. Année 80-90. Familatsaka morceau jiaby taloha tianao. Tianjama, Nini Dunia, Derutsaka. Samangoana tambany maintso. Au platine, panjaka l'ambiance eto Majanga. DJ Sniper de Madagascar. Invité spécial. DJ Johnny. Sécurité assurée. Parking bien gardé. Azatino Sokbe am Tanana. Sisa Miasizaza Miu Baba. Solo et lumière. DJ Sniper de Madagascar. Rendez-vous 128 mars 2019. Soirée rétro. Années 80-90.